Ndao angambany e! Izy Dina. Izy Sarah. Za Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a. Food Lovers. Coucou daholo a. Coucou. Coucou. Sambasambatra amin'ny tantaran'i Madagasikara. Ara-potoana tsara izay a, amin'ny 7 sasany pile izao a. Coucou daholo nareo a, miandry andry olona kely a. Dia Coucou a. eto am-piandohana dia misaotra betsaka an'ireo a, ny lalao rehetrarehetra izay ny lalao a niaraka tamin'ny DNDS, Mat Progaz Mat Progaz. sy DNDS Family. Ie. Dia ny totalinareo nandray anjara zany a, teo amin'ny 1600 mahery kely teo. Ah. Tena ao anatin'ny lalao iray andro zany tena manazoto be Tena nareo, max, mahafinaritra. ie. Dia aza adino a, mbola misy lalao mandeha ao a, miaraka amin'ny Mora Market sao dia adinonareo a. Dia coucou Tirzo, coucou Meva. Coucou. Dia ny zavatra hitranga androany a, hanazava aloha izay a momba ny azany hoe Mat Progaz zany. Efa hitakitanareo ihany angamba ireny sary ireny a, fa hazavainay bebe kokoa hoe inona no ataon'izany Mat Progaz zany. Ah. Ao anatin'izay a, mandao andramana antsika dia hanandrana sakafo ihany tsika, Coucou. amin'izay mba tsy monamonaina be anatin'ilay direct a. Dia avy eo a, vita ny fanazavana dia hanomboka Hanomboka ny fisarihana. Fisarihana. Tsy ity ilay sarihana fa ity. Reny nareo zany a, ilay nandray anjara. 1600. Dia sady hanao andao andramana ihany izay eny antefatsefany eny a. Dia amin'izay koa moa Tiffany sy Mathieu mba tsy monamonaina. Coucou Toky, coucou daholo a. Maheno tsara ve nareo? Coucou. Coucou. Mahita tsara daholo dia maheno tsara a. Miandry fisarihana, ie. Dia ankoatra ny fisarihana, misy lalao mivantana amin'ny faran'ity direct ity a. Lalao mivantana izay azahoana ny atsasak'ilay loka izany, ny atsasany ho sarihantsika dia ny atsasany ataontsika lalao mivantana. Izay a. Ao a. Dia eto am-piandohana aloha dia misaotra betsaka an'i Nini Ramarson a. Nini Ramarson a. Sy ny maman-ny a, izay nanatitra Nanolotra ny bûche mamy be bûche ho ho anay anay a. a. Dia ataonay dégusta tsara. Tonga dia andramanay Ataonay aloha ity a. dégustation tsara be mihitsy Hanombohana ity a. an'izy mandra-piandry andry olona. Ie, bûche Coucou. glacée ity, manasa. Bûche glacée Bûche glacée a, ity, vanille choco. mikatokatoka. Dia ohatr'izao ny décoration-ny a. Dia tapahan'i Tiffany sy Mathieu izany ilay izy fa Coucou. efa miaraka amin'ny sotro kely zareo a. Tiariny a, Tiffany sy Mathieu. Dia manao joyeux anniversaire. Ny anay zany rehefa misy gâteau tapahana ohatr'izay dia joyeux anniversaire foana aloha. Zay, Dia c'est bon. Merci. Merci. Dia andraso aloha a, tapahako ilay izy a. Dia asehoko anareo hoe ohatry ny ahoana. Ohatran'izao izany a, ilay bûche glacée sady matahotra ny hoe latsaka. Dia misy Dia misy insert. insert io. Eny misy insert anankiroa a, ohatran'ny hoe maso. Dia lasa ohatran'ny hoe olona ilay izy izany, tsy haiko na hitanareo a. Nounours kely. Ato ambadika ato ohatran'ny hoe Tsy haiko na hitanareo ilay nounours manga ireny. Ohatran'izao. Ilay misy botabotaka iny fotsiny. Dia Coucou, tsara tiany izy izany. Tiffany a. Ie, tsara mihitsy. Dia misy génoise amin'ny fond, misy biscuit a. Dia Nini Ramarson moa izany a, tsy manam-page fa ao amin'ny Facebook ao a. Rose rose kely. Andraso aloha anie e. Ohatran'izao a. Insert, inona ilay Insert, insert? dia misy génoise rose rose kely. Dia Tiffany sy Mathieu tsinona rehefa tsisy sakafo andao andramana dia maditra be. Dia aleo izany zareo a hihinana. Dia ahoana ny tsirony zoky izany? Tsara. Tiany an'i papa. Ok. Bon. Mandra-piandry anareo, mandra-pahatonga anareo izany dia hihinana kely bouchée iray fotsiny izay a. Ity izany aloha, misy mousse, mousse bavarois ilay izy a. Bavarois choco vanille. Vanille a. Maman pèse pas. Dia choco, choco. Plutôt mousse mihitsy izany le bouche. Bûche, bouche hono. Le bûche. Azafady a. Andramako ilay insert. Be ilay izy, le pêche menamena ireny. Pêche ilay insert a. Léger be ilay bavarois. Atony tsara ny siramaminy. Les décorations mahafatifaty kely. Ahoana ny tsirony Tiffany sy Mathieu mba tantarao any zareo? Tianareo? Nena. Tena matsiro. Coucou daholo, coucou salama. Coucou. Coucou. Dia avelantsika misakafo eo aloha Tiffany sy Mathieu a. Misy karazana entana ihany reto aloha reto a. Fa araka ireny hitanareo amin'ny sary ireny tsy ho possible mihitsy ny hoe ho voabata eto daholo a. Fa tony izao a, tony izao ilay bac. Tony a, ilay bac avec couvercle. Oui, oui. hoaniny a, ho sariantsika daholo a. Ty zao a, ilay a, ina moa ty, papa? Ino zany zao a, cuisinière gaz. Cuisinière gaz. Gaz. De ty a. Ty a, bac avec couvercle. Bac. Ty le bac carré a. Le bac avec couvercle tsy nampoiziko ngeza be ohatr'izao. Jerenareo ny. Nefa io mbola le version VM io e. Ty a. De ty le couvercle. Ohatran'izao. Ohatr'izay le izy. De zay no hoe larizy mianakavy a, fa ho tantarainay anareo aloha kokoa mamiratra. De mihaino nareo a, amin'izay a hainareo tsara ny valiny amin'ny farany, satria atao anatin'ity fanazavana ity ihany a no anontanianay amin'ny farany. Voilà. Ok. Efa hitanareo tany amin'ny pejy ihany a ny détail an'le produit rehetrarehetra, fa ho hazavainay brièvement le izy, atao fohifohy zany, fanazavana fohy fotsiny a, mba ahafahanareo mahazo papa kely amin'le fanontanianao apetraka rehetrarehetra. Ho tantarainay anareo kely zany a ny tantara Mat Pro Gaz. Loka ny lalaontsika androany a, zay rahantsika amin'ny Mat Pro Gaz a, dia azahoana loka 10. Ny enina amin'ireo a ho sariantsika amin'ny ny enina amin'ireo ho sariantsika amin'ny resaka filalaovana teny amin'ny pejy a. Reto amin'ireto zany nareo reto, tsy amin'le nem sy le anina fa amin'le atao ambany. Dia ny efatra sariantsika en direct. Ohatrany tsy mihitsy zany. Ie. Dia andraso fa asehoko anareo a le Mat Pro Gaz a. Dia azavainay sy papadina fa avelanay sakafo aloha ty fa nisy Matio. Manao na tsirony, zoky zandry? Zandry, ahoana ny tsirony? Tsara be. Avelantsika hisakafo zareo a, dia ho tantarainay anareo zay a ny tantaram-piainan'ny Pro Gaz. Coucou Patricia, coucou. Izay taraiky rehetra dia tonga dia teneno efa manomboka ilay direct a. Ao arany a i Papadina. Papadina dia hihinana nem. Aloha asiana nem kely. Iza nareo no tia nem? Manasa. Reto avy izany ny sakinay ato aloha lasa. Reto a, bouchon a, sy nem tome rossignol. Oui, Mathieu? Mangala arany e. Tena. Tiana gâteau tsony nareo sa mbola hihinana? Tsy hihinana tsony? Dia hanomboka ny tantarany Mat Pro Gaz. Mat Pro Gaz a dia mpivarotra matériel professionnel à gaz. Dia ny zareo ohatrany hoe fast food, restaurant, hôtel, snack, reny zany a no ny tout ce qui est hôtellerie, zay kojakoja rehetrarehetra zany a zay mifanakaiky amin'ny gaz. Dia zareo a no revendeur exclusif ny marque déposée a Handcraft. Raha eto Madagasikara. Handcraft. Dia io zany a, tadidio aloha fa misy antony io matoa nataonay mihinamihina be a. Dia mandraisa naoty tsara. Dia araka ilay noteny maman Sarah teo a, matériel fast food a professionnel zany le izy. Dia ireo matériel io misy à gaz a, dia misy électrique ihany koa. Fa ny tena imasoan zareo zany ny matériel à gaz. Satria tapaka foana ny tonton Jirama. Dia ny vaovao, matériel amin'ny zareo misy vaovao a, dia misy ny bonne occasion. Coucou Mity Rakoto. Dia zareo koa manamboatra, manao conception koa zareo amin'ny resaka ohatrany hoe chariot na bouffe mobile ireny. Donc afaka miara-miasa amin'ny professionnel tsara mihitsy ny Mat Pro Gaz. Azafady. Ny siège an'zareo a eny amin'ny 67 hectares nord. Any zany a ny misy ny bureau a ny any est, nord-est parking. Dia ny mana dépôt zareo a any Ivato Ambohijanahary. Samy hafa zany ny adresse misy anazy a sy ny dépôt. Dépôt fa asiana ny entana ihany, fa indraindray nareo miinsiste hoe mba zay te hijery an'ilay izy a dia afaka makany. Dia io a ny numéro an'ny commercial a. Dia raha mila renseignement nareo resaka livraison indray a, dia le 34 ty a no antsoinareo. Zay a, dia le page moa zany efa hitanareo. Ny page a, le Mat Pro Gaz efa hitanareo ireny. Dia ny antony lalaontsika androany zany dia misy déstockage goavana be eo amin'zareo a, nanomboka tamin'ny 16 ka hatramin'ny 31 décembre 2022 a. Misy tolotra maro samihafa ny krismasy a, izay mety azahoana loka maro isan-karazany. Tantaraiko ao anatin'izany a, anisan'ny loka zany a, raha ohatra ny ianao manao achat mihoatra ny. 2 500 000 ariary dia mahazo pack panini na friteuse complet offert, omena izany. Dia raha manao achat de plus de 1 500 000 ariary dia mahazo pack panini complet offert. Zay zany ny fanomezana amin'ity volana farany volana décembre ity. Dia ny déstockage, maha déstockage ihany zao no mora ilay izy ka hatramin'ny 31 décembre, satria moa zany zao nareo traiteur, zao nareo professionnel amin'ny cuisine, pâtisserie no manina moa zao zany mora le entana e. Dia zao zany no hohanina fa avy eo miakatra ny vidiny. Dia zay. Dia ankoatran'izay angamba no mila tiako préciser-na kely alohan'ny hidirantsika amin'ilay produit zareo manao livraison, misy service de livraison dia rehefa hi-commande ianao, raha ohatra hoe efa disponible ilay izy le entana, dia eo amin'ny 24 à 48 heures eo zany no livré any aminao ilay entana. Tapatapaka be hony ny connexion, ny anareo koa ve tapatapaka? Azafady. Ie. Ie. Dia raha ohatra indray ianao ka hoe mbola tsy disponible en stock ilay entana, dia eo amin'ny 15 à 20 jours eo ny fahatongavan'ilay entana any aminao satria mbola atao ny commande aty amin'ny fournisseur. Zay ny principe ny commande. 15 à 20 jours, disponible de suite izy dia 24 heures à 48 heures. Ny livraison. Zay. Dia tantarainy aminareo amin'izay zany ny produit misy efa misy hitanareo ihany moa zany. Ohatran'izao le produit. Ito zao bac à gastronomie. Gastronomie dia izy itsy dia sady mitantara amin'ny prix-any ihany papa. Izy zao. Io zany bac à gastronomie io GM, ny GM 65 000 ariary, Io. MM 55 000, dia ny PM 45 500 ariary. Sariny Sariny, bac à gastronomie avec couvercle io. Dia ao ambany ity hitanareo misy crédit. Somary tapatapaka kely hono tsika papa. Ie, mety le connexion ngambany. Ie, tohizana ihany aloha. Dia le bac à gastronomie carré indray ity sans couvercle hitanareo ato, misy GM izy 55 000 ariary dia MM 47 500 ariary, dia PM 37 500 ariary izay afaka atao bac à glace na zavatra ohatr'izany. Izy io zany chauffant daholo efa conçu amin'izay moa zany le Efa matériel. conçu afaka atao chauffé. Io. Dia ny épaisseur-any fotsiny no mahasamihafa anazy. Dia misy ihany koa ny machine grille à gaz. Machine grille à gaz multifonction izay afaka anaovana ilay panini, tacos, burger ireny. Dia 23 centimètres fois 30 centimètres ny habeany. Dia économique be ilay izy satria tsy mila électricité, dia tsy matahotra délestage zany ho anao izay te hianjifa an'io, amin'ny vidiny 310 000 ariary ny pièce. Dia manana offre pack izy io miaraka aminy. Dia 415 000 ariary le pack, tafiditra ao anatiny ny gaz 4 kilos feno dia ny détendeur sy ny tuyau. Izay zany pack. Dia zareo koa 415 000 ariary. 415 000 ariary. Dia manana koa zareo friteuse gaz daholo ireo, marihiko fa gaz fa tsy mandeha courant ireo. Gaz dia 10 litres zao ty. Dia ny installation mora ampiasaina be ilay izy dia velona automatique, dia inox daholo io, dia 420 000 ariary zao ty friteuse ty. Dia raha ohatra izy hoe pack dia 520 000 ariary miaraka amin'ny gaz 4 kilos, détendeur sy tuyau. Zay. Zao aloha pause kely asehoko anareo ty fa nisy Mathieu. Coucou Mathieu. Ao ny tsiron'ilay nem. Ilay be io. Dia tohizantsika ihany le produit. Ty zany offre friteuse, bouteille, détendeur, tuyau à gaz 520 000 ariary. Dia avy eo tsika zareo koa manana an'le chauffe machine chauffante na buffet ireny. Satria rehefa hitanareo ireny le fampiasan'ny traiteur hoe asiana laoka dia asiana vary dia asiana, dia na zany misy an'le buffet chauffante 10 bac zao MM dia buffet chauffante 10 bac eo ohatr'izao ny dimension-ny, dia ny vidiny 3 850 000 ariary. GM zany izy dia ro avy ny sarany. Ty izy tsy misarona dia ty izy misarona, izay fotsiny différence an'ireo. Ie. Dia ato indray ny buffet 5 bac gastro MM, gaz daholo ireo mbola ampahatsiahiviko ihany, le gaz 3 250 000 ariary. Eto moa zany efa somary résumé-na ihany le izy fa eny amin'ny pejinareo afaka. Mahita an'izay. Io an efa ao amin'ny page ao ny sariny. Oui. Tohizantsika eto indray resaka bac moyen modèle bombé a, libre service toa izany ilay ohatrany hoe fangalana rehefa manao buffet nareo dia fangalan'ilay olona an'ireny. Dia raha chauffé électrique ilay izy a dia 2 550 000 ariary, ary raha chauffé à gaz ilay izy dia 3 050 000 ariary. Izay no vidiny ao amin'ny Mat Progaz. Tapaka hono nefa ny tsikiny kely efa mandray noty be. Tohizana ihany fa mety le connexion. Dia ny machine à buffet trois bacs koa GM indray zany a, façade plat zany ny eto amin'ny an'ny eto amin'ny fitaratra. Io zany a dia misy chauffage électrique koa, 2 440 000 ariary a, dia 3 150 000 ariary ny gaz. Zay zany le izy. Mitovy ihany ireo an, fa ray misarina dia ray tsy misarina. Fa izy ihany io, sao dia gaga nareo hoe inona daholo azy io. Dia hotohizantsika ny buffet chauffante. Ty a trois bacs fotsiny izy fa lalindalina kokoa. Dia ohatr'izao même ny habeany, dia ny prix any 1 550 000 ariary raha électrique, chauffage électrique, dia 1 950 000 ariary raha chauffage gaz. Dia mbola averiko ihany an, les revendeurs exclusifs ny marque déposée and Crafts. Zay zany. Dia ny Mat Progaz. Dia tohizantsika manaraka azy eo misy an'ilay bar à salade bombé panoramique satria misy miakatra kely miainga ilay izy a. Dia io zany dimension dia 2 850 000 ariary ilay izy a. Io moa zany maha bar à salade azy dia misy système de refroidissement indray fa tsy chauffage indray. Dia raha refroidissement glaçon ilay izy a dia 2 850 000 ariary, ary raha refroidissement par système électrique ilay izy a, système de refroidissement électrique, dia 3 250 000 ariary. Sahirana tsika. Ao, mahita tsara ve nareo? Zay. Ao. Oui. Dia hotohizantsika indray a ny tia tohizantsika indray. Ina vaovao, ty zao vaovao. Ie. Tohizantsika indray a vitrine réfrigérée indray ty a, afaka atao gâteau, afaka atao saladier, afaka atao présentoir fromage na fruits et légumes. Réfrigéré ilay izy ozy izy a, satria misy bac gastronomie ao anatiny a. Dia ny prix ana 4 770 000 raha ohatra ny hoe le vitrine fotsiny réfrigéré. Professionnel daholo ny zareo. Dia 4 500 000 ariary raha tsisy an'le bac gastronomie reto. Bac na gastronomie zany. Page zareo a, le Mat Pro Gaz itsikiny ekena. Mat Pro Gaz. Dia fanamarihana kely koa, ny vitrine zareo a misy a hoe réfrigéré, dia misy ihany koa ny tsy réfrigéré. Dia rehefa tsy réfrigéré zany izy dia présentoir fotsiny ny fiantsoantsika azy. Dia tohizako ihany a, misy an'le vitrine réfrigéré zany reto zao a mipetraka dia apposé a, dia misy couleur noire ito, couleur noire ty, couleur blanche, dia misy étagère, dia mety amin'ny resaka fromagerie sy pâtisserie ary charcuterie sy viande efa vonona ilay izy a. Dia misy jiro ao anatin'izy ity exemple anankiray ity, dia 5 millions d'ariary ny vidin'io. Dia tohizantsika indray a, ity indray ny vitrine na libre service présentoir zany izy ity, ohatra ny hoe afaka asiana vitrine bar à jus na dessert crudité a, afaka exposenao koa ny canette sy ny produit hafa ohatra ny hoe hivarotra ianao, dia le alaina libre service ireny. Dia façade ouvert ilay izy a, self service, dia misy étage anankitelo, dia mobile sady facile à déplacer, mora bataina, dia fotsy ny lokony a, dia 5 150 000 ariary ny Tsy maninona. Ie, zay. Zay. Dia tohizantsika indray a, raha vitrine eto indray misy a ny vitrine na pâtisserie. Vitrine na pâtisserie a toa misy motif ilay izy, hitanareo tsara tarehy kely, dia deux étages réglable en hauteur ilay izy a, dia misy jiro io, dia facile à remplacer. Raha ohatra ilay izy hoe réfrigéré a dia 2 950 000 ariary, dia raha ohatra ny hoe tsotra fotsiny, vitrine fotsiny a présentoir, dia 1 950 000 ariary. Hitanareo amin'izao tena professionnel be daholo ny zareo a. Aiza ho aiza 67 hectares en parking nord-est misy anazy. Tsaratsara angamba ny miantso fantatra raha zara ohatra ny hoe te commande, miantso an'le service client. Dia. Tohizantsika indray ilay izy a, ato indray a, vitrine pâtisserie a, couleur fotsy ilay izy a, dia misy led ao anatiny dia deux étages, dia raha ohatra ny hoe présentoir fotsiny 2 150 000 ariary a, dia raha ohatra ny hoe réfrigéré izy dia misy système de refroidissement 3 250 000 ariary. Dia tohizako indray a, misy an'ity vitrine ana pâtisserie tsara tarehy kely vert pomme ity a, deux étages, dia mora déplacena be hono izy io a, satria misy pneu. Dia raha simple ilay izy, présentoir fotsiny, 2 250 000 ariary, fa raha réfrigéré izy a dia 3 350 000 ariary. Sariana le nanao commentaire iary rehefa avy eo a, dia sady misy lalao mivantana. Ny atsasany izany sariana dia ny atsasany lalao mivantana. Misy manontany mantsy ato dia mamaly any aho. Oui. Dia tohizantsika indray a, raha vitrine chauffant ilay izy a, azo asiana viennoiserie zany a, dia trois étagères grill le à grille izy io, misy grille zany l'étagère, dia misy éclairage LED, dia mahatratra température 30 degré à 90 degré zany ny hafananao. Dia ny porte coulissant a, raha chauffante ilay izy a dia 2 850 000 ariary, fa raha présentoir fotsiny ilay izy a dia 1 950 000 ariary. Izay zany a ny mahakasika an'le produit rehetrarehetra amin'ny ankapobeny. Ie, dia sady miala tsiny aho zay fa tsy hainay mihitsy le réseau fa efa mivadika opérateur hafa zao zay amin'izao tsika miteny izao, dia tsy haiko hoe mbola tapatapaka ve sa manakory. Tsy afaka manaraka hono a ela be zareo fa matahotra hoe sao dia tapaka ny jiro. Raha izany nareo arahana ihany fa tsara be ny loka anjary matiantoka. Mety izay, dia tohizantsika zany araka ilay efa noteneniko teo hoe le achat ana gros article zany ianao a, dia misy loka be amin'ity déstockage ny zareo ity. Efa notantaraiko teo hoe mety mahazo pack panini na friteuse complet ianao offert, na mety mahazo pack panini complet offert fotsiny. Raha ohatra manao achat zany a plus d'1 500 000 ariary a dia mahazo pack panini complet, fa raha ohatra ka plus de 2 500 000 ariary dia mahazo pack panini a na friteuse complet offert. Manana choix zany nareo dia zay. Zay. Dia ny commande produit moa araka ilay notenenina teo a, miantso mivantana aloha raha ohatra zany hoe somary maimaika ilay produit, dia ny conseil zareo miantso mivantana an'ilay téléphone nasehonay teo ihany, fa raha ohatra hoe tsy dia maika dia afaka any amin'ny MP na ohatr'izany. Dia satria miantso mivantana ianao tonga dia misy mamaly, dia misy mandray an-tanana. Ie. Dia Efa anaty fisarihana Clémentine raha nanao raha lalao. Ie. Dia ao anatiny. Dia le commande teo a 15 à 20 jours zany raha ohatra ka mbola tsy ao le produit fa produit voafonona, fa raha ohatra ka efa ao le produit, efa anatin'le vitrine le nationale rehetrarehetra teo a, dia reny a 24 à 48 heures ny commande. Dia ny Maty Progasy koa miara-miasa amin'ny professionnel, manome tolotra izy hoe ahafahana manao facilité de paiement tsikelikely le entana. Afaka manao facilité de paiement. Dia fa sous condition le izy, mety hoe misy zavatra kely jerevana miaraka aminy zay vao zay vao valable zay. Valable, ie. Dia zay aloha zany a, dia dépôt averiko any a Ivato Ambohijanahary, dia zay. Dia inona koa ankoatr'izay, Papadina? Ny ankoatr'izay angambany a Le délestage angambany, satria natsika angambany témoin ny Jirama, dia nefa raha ohatra hoe manao mariage champêtre na ohatr'izany a, raha traiteur nareo na professionnel, hitako hoe intéressant le entana, le marque zany. Dia zay a, dia hanomboka fisarihana amin'izay tsika, zay no ela, zay no haingana. Sao dia mbola misy fanampahazavana, papa? Tsisy fanampahazavana intsony a, fa fenofeno kokoa angambany zay, fa tsika koa efa maika hanao tirage, maika hahazo loka. Loka averiko a, bac gastronomique telo a avec couvercle, dia bac gastronomique telo a carré sans couvercle, dia trois cuissons à gaz, dia une machine à gaufre zay. Zay ny loka. Dia hanao fisarihana amin'izay tsika. Ty a, ty zao anisan'ny loka. Ty a ataontsika fanontaniana rehefa avy eo a. Dia ny hanombohantsika ny tirage papa, le bac. Le bac, lasa aloha ataontsika le sans couvercle aloha. Reto anankitelo an, ohatran'izao ilay izy an, inox an. Dia izay nandray anjara rehetra izany an dia mahazo. Ok. Ataon'i papa eto ity. Ity ilay izy an. Takona. Takona hono izy papa. Ataontsika. Ato koa gidragidra be raha vao. Miasa aloha hisaka kely fa tsy hita matoa. Afaka tonga dia manolo bac gastro na bac gastronomie izany nareo rehefa Gastronomie. Ao ary ny ahy Tiffany sy Mathieu a no manao fisarihana. Ay, lasa aloha fa tsy takatra. Maka un an Tiffany, un Mathieu an. Ay ihany. Un. Atao ok aloha, ok aloha, ataovy any anatiny be any. Any Dia ambany. akipy ny maso. Un Mathieu. Ray ihany, Un. ray ihany. Ray S'il ihany. te plaît. Voilà. Zao. Misy anarana latsaka ao ambany ao. Vitsivitsy. Dia sokafanareo ilay anarana dia apotranareo an eto. Voalohany, manomboka amin'ny enina, arahabaina ianao an, ny avo race. Ny avo race nahazo an'ilay bac sans couvercle. Dia arahabaina ihany koa Faniry Mbolatiana nahazo bac Sao dia tsy hita sans tsara? couvercle. Faniry Mbolatiana. Faniry Mbolatiana. Dia mbola misy bac sans Mbola misy couvercle bac sans anankiray an. couvercle anankiray an. Ny anaky efatra izany sary, ny enina sariantsika dia efatra ataontsika fanontaniana izay mijery. Alaiko ilay anankiray an. Ity. Ity izany an. Arahabaina. Lasa mangaroharo. Andriatiana Rakotomalala. Andriatiana Rakotomalala. Tsy hita le A bebe. Andriatiana Rakotomalala mahazo an'ilay bac gastronomique anankiray. Coucou Rafana. Ao ary ny ahy. Tiffany sy Mathieu ihany maka. Alefaso. Zay zany. Ray ihany an. Gastronomique. Alaiko fotsiny ve nena? Alain'lah fotsiny ny an'lah dia ingaina ambony. Ay. Ny azon'i Mathieu tao na ny Ravolaniaintsoa. Ravolaniaintsoa, lavalava. Na ny Ravolaniaintsoa. Aha. Dia dia ny nahazo manaraka Fanoa Andrianady. Fano, coucou. Fano Andrianady. Coucou Laika, coucou. Dia iray sisa izany an. Anankiray bac gastronomique iray. Ity an, ity indray ny azo ireny, dia avec couvercle. Andraso aloha bataiko ihany ilay izy dia asehoko anareo hoe ohatry ny ahoana. Ity an, ity an. Efa cadeau de Noël mihitsy an, oui. Sady toa ny lafo, fa tsy hoe any toa izany anisan'ny tena gros lot. Dia mbola misy iray farany izany mahazo an'ity an. Ratsy chance an. Mbola misy iray ao Clémentine. Mbola misy iray. Dia nareo izay mijery Za maka an'ilay iray an. Ao tonga dia ity ambany ity. Fano, io Fano Andrianady nahazo izy. Bravo! Dia ny nahazo an, an'ilay bac gastronomie misy couvercle farany an dia Noela. Ela. Noela. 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 Arahabaina Noela. Tokony mba appli fa tsy atsapaka. Ka appli daholo ny ataon'ny hafa fa atsapaka izany mba hoe tena madio tsara. Iny izao nareo mahita tsara hoe mahazo rehefa tena milalao satria lalao madio ny ataontsika. Dia raikitra amin'izay ny fanontaniana. Tandremo ary ny sao taraiky. Izay nihaino tsara dia sûr fa mahazo. Maman. Tsy hita ve ialahy? Hita tsara ialahy ka. Dia raikitra amin'izay fanontaniana. Izao ny condition amin'ilay fanontaniana aloha mihaino tsara daholo an. Tsy mahazo manoratra im-be-da-be an. Indroa ihany an, farafahabetsany. Raha ohatra izany nareo an efa nanoratra dia tsy manoratra intsony an fa manjary lasa mihoatra, lasa disqualifié. Dia ao mihoatra nareo dia lasa an'olona hafa ilay izy. Bonsoir an, tsy bonsoir. Dia alohan'ny fanontaniana satria fanontaniana efatra no apetraka eto an. 50e commentaire daholo no ahazo azy. Izany hoe misy chance. Be zany nareo rehetra izay mijery Manisa en direct. jusqu'à 50 indray zany. Papadina moa zany a, hainareo ihany ny fahaiza-manisa. Mba ampiana kely izy zany manisa. Dia zay. Dia aleo asiana résumé kely ihany, Papadina, ho an'le tsy nahita an'le direct fanazavana teo a. Ny Mat Pro Gaz zany dia mivarotra entana professionnel gaz. Ao anatin'izany ny bac gastronomie, mivarotra ihany koa izy vitrine chauffante, dia présentoir chauffante ho ana pâtisserie, dia manana koa izy entana maromaro. Ankoatran'izay izy manana ny inona moa izy teo? Ny machine grill ary ny friteuse. Misy ihany koa ao aminazy ny vitrine libre service sy ny resaka machine buffet. Dia izany rehetrarehetra izany amin'ny vidiny tena mirary. Za mba omena kely aloha, papa, s'il te plaît. Dia milalao miaraka amintsika zany Mat Pro Gaz, dia izy no mireprésenter exclusivement ny marque Handcraft. Merci. Handcraft eto Madagasikara. Izy zany no revendeur exclusif ny marque io. Hita tsara comme ça, Patricia. Mivarotra hita tsara mihitsy. Coucou chouchou Rabe. Dia mivarotra izy mivarotra matériel bonne occasion. Hitanay manda. Sy vaovao. Vaovao zay zany ny karazana entana amidiny. Professionnel no tena intéressé aminazy ity, satria ho anareo izay mbola te hanao, ahoana reny lazaina zany? Revente. Oui, hanao ohatrany hoe zavatra professionnel, hivarotra sakafo sy hanao frity, hanao fast food, ohatr'izany, resto zany, dia intéressant be izy. Voilà. Dia ny tena nampazoto anay sy Dina manao an'ity Mat Pro Gaz ity a. Voalohany aloha zareo gasy ohatrantsika ihany. Faharoa manarak'izay tena anisan'ny mora zany zareo raha samy produit eto sady anisan'ny voalohany nanao an'io zareo efa ela be. Dia zay. Dia fanamarihana kely amin'ity déstockage zareo mandritry ny du 16 au 31 décembre ity déstockage goavana be nataon zareo dia raha mividy hanao achat mihoatra ny 1 500 000 ariary ianao dia mahazo automatiquement panini, pack panini complet. Dia raha ohatra ny hoe manao achat plus de 2 500 000 ariary dia mahazo soit pack panini complet na soit pack friteuse complet. Zay. Zay. Hanomboka fisarihana fanontaniana voalohany. Fanontaniana voalohany. Averiko ihany tsy manoratra iny be dia be nareo indroa ihany maximum. Izany hoe mba mitente ny ampovoany dia mitente ny farany ohatra. Hertina Rose. Coucou. Coucou. Ny hanombohantsika ny fisarihana. Coucou nareo. Dia ty zavatra goavana be ty ny antsoina hoe inona moa ty? Voalohany cuisinière à gaz. Cuisinière zany ty. Feu anankiray. Feu iray cuisinière à gaz. Ty zany loka voalohany. Dia isaorana sahady eto ny ekipany Mat Pro Gaz moa zany izay tena nanome loka ny fony manontolo satria krismasy ny andro. Tsisy hanome anareo an'izany cuisinière à gaz zany mihitsy anatina direct fa dia isaorana Sady telo amin'ireo no sarihantsika ao anatin'ny telo fanontaniana. Dia ankoatran'izay misy machine à gaufre anankiray. Zay. Dia amin'ny lalao tsara daholo, amin'ny lalao am-pitiavana be ny maresy tsy hobiana, resy tsy akoraina. Dia hanomboka amin'izay tsika izany. Ao arany. Ao atombokontsika ary. Coucou ny Mathieu Stéphanie, vetivety ozy izy, Mamy Elise. Coucou. Afaka mitsangana eto ve i Tiffany sy Mathieu? Tiffany eh. Afaka mitsangana eto. Tsangana. Ay, dia isaorana be dia be ny Epic Fashion izay mampiakanjo reto voalavo kelinay anankiroa reto. Isaorana be dia be. Zay. Atombokontsika Aza kendaina sanja. Atombokontsika ny fanontaniana voalohany ary 50e commentaire. 50. 50e commentaire. Dia za Maman mijery. mijery anarana le marina dia za manisy. Ao Fa za miondrika, papa, fa tsy manina fa Fanontaniana ary Lasa aloha vetivety. Efa notantaraiko teo ihany le résumé an'le izy, tsotra kely le fanontaniana ity. Dia Ty zany nanareo loka. ary afa-po. Loka voalohany io trust io. Eh, eto zandry mitsangana, manjary tsy hitan'ny zareo elahy. Inona Coucou, ok aloha papa, vetivety fa tsy vonona. Eo mitsangana eto Mathieu, s'il te plaît. Oh. Ay, dia araka Zay. ny fomba malagasy zay tsy hita izay maharatsy azy Misy crédit izay amin'ny farany. mpandresy misy crédit amin'ny farany dia izay mandresy dia mi-se manifester any Mandefa amin'ny MP. MP. Merci Zay koa beaucoup ty be andriky Tiffany. Tiffany a. Ao arany a. Coucou. 50e commentaire a. Atsoy daholo ny namanareo rehetra izay tianareo azo an'ity a. Dia hanomboka-tsika izany zao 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 zao. Tapaka ao ny connexion dia tsy Ah, mbola tsy maheno nandeha ilay ilay fanontaniana ka aza taitra aza taitra. Lalaina intsony. Andao ary. Lasa izao a. Inona ny cadeau azo rehefa manao achat de plus de 1 500 000 ariary mandritra ity déstockage ato amin'ny Mad Pro Gaz ity? Mahery ato be eo ny connexion. Izay ilay fanontaniana. Inona ny cadeau azo raha manao achat mihoatra ny 1 500 000 ariary? Voateny be dia be teo izay. Misy cadeau azo an. Bonus. Manomboka amin'ny pack ilay izy. Pack Panini. Fleuria. 1, Malala. 2, Tsiky. 3, Myriel. 4, Fano. 5, Natso. 6, Felana. 7, Sitrakiniavo. 8, Lucas. 9, Saza. 10, Yuni. 11, Fiti. 12, To. 13, Tsiky. 14, Onja. 15, Antonia. 16, Bota. 17, Ravaka. 18, Tahina. 19, Neny Jesse. 20, Olivia. 21, Mamy. 22, Tiana. 23, Tiffany. 24, Fantatry ny aina. 25, Titoine. 26, Ay. Vatosoa. 27, Manda. 28, Fitahina. 29, Zina. 30, Olivia. 31, Zanakambosa. 32, Soatiny. 33, Stéphanie. Stéphane. 34, Anjaratina. 35, Aimé. 36, Fence. 37, Herniaina. 38, Yuna. 39, José. 40, Sitrakiniavo. 41, Andonirina. 42, Clarissa. 43, Fiti. 44, Kelsis. Mamana. 45, Soatina. 46, Santatra. 47, Ianja. 48, Lalaina. 49, Ali Raj. 50. Ali Raj. Ali Raj. Ali Raj, arahabaina Ali Raj. Azonao Nahazo. Ali. Grelo. Mbola misy. Voalohany, mbola misy. Ndrekako. Ok aloha, paosy kely aloha, paosy kely aloha. Mijaly ihany reto ny ino moa ny vahiny mamaky ny anarantsika malagasy a. Tena grave be. Fa Ali tsara Raj. ny anarantsika. Tsy mipoitra indray za. Mipoitra maheka. Zao zao mipoitra. Aza misy mamaly tsoa indray aloha arany. Fanontaniana faharoa. Mbola ohatran'ity ihany a. Fanontaniana faharoa. Eh, zoky zandry. Petraka tsara s'il te plaît. Tu dis pardon s'il te plaît? Non, tu dis pardon parce que bedy bedy. Tu dis pardon. Zay. Manao merci zandry aingana. Oui, Afitriniana 51. Oh, ouais, oh, ouais. Miavotry ny aina taraiky. Ao arany a. Ao Verina fanontaniana zéro manaraka. compte à rebours. Mbola ohatran'ity ihany ny azonareo fa aza matahotra. Mbola tsy very, mbola tsy very, mbola misy anaky 3, 3, loka 3 a. Trop be le voatonona 48 ndry. Mamangy amin'ny fahoriana. Mampitaintaina be mihitsy ne. Za koa no mamaky anareo eto anie mba mitaintaina e. Zay mahatsara an'ilay izy. Tsy mipoitra akory ny commentaire-ko. Zay zao vao mipoitra Nadia. Ok. Ao arany a. Fanontaniana faharoa a, mihaino tsara daholo a. 50e commentaire Atao feno tsara hatrany, a. valim-panontaniana. Ao aloha izy kelikely a papa. Aiza ilay izy? Ty. Ay, Oh. ie. Ty atao feno tsara ny valim-panontaniana dia Avaliny anankitelo ny angatahana isaky ny Telo. commenty a. amin'ity Zay. iray ity. Fanontaniana zany a dia apetrako. Fitiavana Juliana hita ianao ka. Hita ka, hita koa ny Comme ça, Clémentine. mba hitanareo hita Clémentine. Iny Papa io zao papa Stéphanie. Ao ary a, lasa zao a. Milaza karazana fitaovana. Karazana fitaovana, karazany a, fitaovana telo a, amidin'ny Maty Progaz, karazany fotsiny. 50e commentaire. Karazany telo, telo, telo. Telo. Ataovy mazava tsara a. Ny anaky voavaky a. Ents. Uni, ie voavaky ny an'i Uni. Mba manome lazà karazana entana telo amidin'ny Maty Progaz. Mba hita ve za hono Nelly, ie Hita ka, hita be. Hita daholo nareo izay mipoitra eto fa aza matahotra. Tena tsisy hosoka mihitsy ity, tsy mila cenit, tsy mila bianco. Za ve rangahy 49, tena tsapako akia. Zoaly, zay vao mipoitra. Ao ary Tsirozo. Un. Aina Kaline. Deux. Rice cooker de robot. Ah, tsy mivarotra rice cooker izy. Ny Tsirozo ihany za mbola. Anaky telo. Telo le izy a. Vakagasy. Nandrianina. Deux. Vatosoa. Trois. Tiffany. Quatre. Mirantsoa. Cinq. Eh, tsy manao rice cooker zareo. Nareo tsy mihaino a. Mi Raparison. Six. Fleuria. Sept. Zanak'Ambositra. Huit. Miandry. Neuf. Chay. 10. Tsikiranitra. Un. Aina Kaline. 12. Faniry. 13. Olivia Zandra. 14. Io aloha izy misy taty. Dago. 15. Ensa. 16. Masoandro. 17. Tsikinekena. 18. Ny aina. 19. Fenotso. 20. Natso. 21. Bravo. 22. Ari. 23. Arisa. 24. Chay. 25. Mida. 26. Narindra. 27. Miandry. 28. Ravaka. 29. Iza kity? Anjara fitahina. 30. Natso. 31. Joaly. 32. Tiaro. 33. Mery. 34. Arena. 35. Lalaina. 36. Sahaza. 37. Ah, tsy izy ny sahaza. 36. José Emma. 37. 37. Ensa. 38. Fanjaniaina. 39. Ravoarivelo. 40. Perle. 41. Nelly. 42. Miray. 43. Angelina. 44. Kely sisa? Mija. 45. José Emma. 46. Baba. 47. Aina Kaline. 48. Valeur. 49. Sonia Mandrosomana. 50. Arabaina. Sonia Sonia Mandrosomana. Mandrosomana. Arabaina Sonia Mandrosomana. Sao dia diso. Sonia Mandrosomana. Bakakare. Machine. Arabaina. Oui. Arabaina ianao Sonia Mandrosomana. Nahazo. Nahazo ny deuxième lot. Ataontsika machine à gaufre indray zany zao a. Atsofy daholo namanareo rehetra izay mbola tsy ao a. E aza misy mamaly tsony aloha a. Machine à gaufre. Non. Machine à gaufre a. Tiffany, tu veux aller jouer avec Mathieu? Tu vas encore faire les directs avec papa et maman? On va encore faire le direct. D'accord, ok. Bon, tu vas compter avec papa, tu vas faire comme ça, ok? Au revoir, Anya. Fitahina Saia. Ye. Au revoir, Anya. Machine à gaufre zao a. Ah, fanontaniana fahatelo. Ny nahazo ny deuxième lot a. Deuxième lot taiza moa azafady? Le tam'le Fisarihana teo. Le fisarihana. Tsy tadidiko ilay izy teo fa mila mijery. Mila mijery kely angamba antsika. Raha fa soratana amin'ny faran'ity direct ity hoe reto avy le liste an'le nahazo teo a. Machine à gaufre zao a. Alao aloha asiana Sakinaty. Asiana pause goûter kely. En papa, isan'ny tindry. Ty ny anaty. Bouchon, soupe, Ah. tu veux? Tu veux pas? Nena bouchon. Oui, tena jeu direct. Mba hita ve za? Ie, hita kindry raika. Hita laika. Coucou ihany. Machine à gaufre zao a. Fifi, ao ariny a. Machine à gaufre. 50e commentaire foana. 50e commentaire a. Fanontaniana. Misy efa nanao cuisinière anankiroa tsika teo a, dia mi-passe amin'ny machine à gaufre anankiray aloha a, dia faranantsika amin'ny cuisinière iray. Ao vonona tsara, coucou, coucou a. Coucou. Fanontaniantsika. Santatra raha za hono vao an'ilay nahazo nefa tsy tena izay mipoitra ihany, tena izay natao hoe sanjila. Ok. Fanontaniana 50e commentaire, vonona ve maman? Na ny olona dia vonona. Ouais, Momba ny inona omeo sy papa kely zareo? Ty resaka Ay, menamena. Menamena. Menamena sy Indrisy papa. menamena. Efa nasiana salade teo. Natsofany, salut salut. Ao aha. Tazana tsara Kala narindra. Eo ary a. Machine à gaufre ity a. Machine à gaufre. Machine à gaufre. Machine à milay gaufre a. Soratana tsara ty sy diso a. Le valiny a. Valiny anankiray fotsiny. 50e commentaire. Efa naseho maman Sarah tao anatin'le écran teo le izy. Mena nasehoko. Fanontaniana milaza Maty Pro Gaz no revendeur inona le marque azafady? Ie. Mandefa ny olona indray moa vao Ok ary afetako ny fanontaniana inona le marque exclusive déposé zay ataon'ny Maty Pro Gaz revente? Inona le marque maha revendeur exclusive ny Maty Pro Gaz? Inona ilay marque maha revendeur exclusive ny Maty Pro Gaz? Efa nisy namaly ary teo. Tu peux te lever. Io Santatra Razy. Santatra Razy. 1. Tic. 2. Azafady hono fa diso ilay anarana notononinareo. Andraso averina mijery direct. Zoaly. 3. Aina Kaline. 4. Laingo. 5. Tiffany. 6. Tina. 7. Arisa. 8. Fitiavana. 9. Sitraka. 10. Junita. 11. Aina Kaline. 12. Rojo. 13. Sarah. 14. Faniry. 15. Sitraka. 16. Narindra. 17. Miriela. 18. Mohamed Elise. 19. Zoaly. 20. Kiala Narindra. 21. Sahaza. 22. Ny Aina Finaritra. 23. Eva Rasoa. 24. Fifi. 25. Nendrese. 26. Natsoa. 27. Ravaka. 28. Aina. 29. Sitraka. 30. Tina. 31. Nadia. 32. Chouchou. 33. Fitahiana. 34. Valeur. 35. Mitiantsoa. 36. Stéphane. 37. Efa tapitra ny sitraka. Maxime. 38. 36 dia 37. 37, oui. Fenotsoa. 38. Bebe tsy mahay manitsy ndry. Tiffany. 39. Mamanina. 40. Rachel. 41. Aina Kaline. 42. Fafa. 43. Natsoa. 44. Michou. 45. Yola raha tsy mba 46. Ta Parfaite. 47. Tsitohaina. 48. José Emma. 49. Arivony Manuela. 50. Arabaina ianao Arivony Manuela. Nahazo machine à gaufre Arivony Arabaina Manuela. Arivony Manuela. Zay zany a, zay ny filahatra mipoitra tato a. Manaraka zao a, loka fa efatra farany. Ty a, fa efatra farany a, za misy mamaly tsony a. Mbola inona moa zany fiteny an'ity papa? Cuisinière. Cuisinière à gaz feu anankiray. Single burn. Test hono. Ao arany a, tonga dia apetraka eo ilay fanontaniana. Andraso aloha. Inona moa ny fanontaniana papa? Ty. Ok. Fanontaniana fa efatra farany an. Nahazo Arivony Tsy Manuela. hita mihitsy hono za mponina RNV. Nahazo Zay vao Arivony Manuela an. Tsy Arivony Manuela nahazo an'ilay teo. Ianao no nahazo an'ilay teo Arivony Manuela an. Ilay nahazo faharoa za. Sonia, fa diso ilay anarana teo. Oh, nefa Sonia Mandrosomanana ilay misoratra eo azafady. Ie. Misy Sonia Mandrosomanana ao. Za sao miverina mijery an'ity direct ity zay dia soratana eo ilay lohan'ilay nahazo fa aza matahotra. Ok. Ao arany an, fanontaniana farany. Verina zéro compte à rebours an. Verina mahazo manoratra nareo an, indroa ihany nareo an mahazo manoratra an'le le valiny. Zay an. Ah, io Sonia Mandrosomanana ilay nahazo an'ilay faharoa. Ie, Sonia Mandrosomanana. Ok, ndao ary. Fanontaniana farany an. Aiza no misy ny dépôt an'ny Mat Progaz ahafahana manao récupération ny entana? Misy tanàna anankiray lehibe an, dia misy fanampin'ny anarana kely. Aiza no misy ny dépôt an'ny Mat Progaz? Ahafahana manao récupération entana. Sitraky ny avy zay zao vao mipoitra. Oui. Patricia maharaka tsara. Tratra fitsara-bahoaka Facebook nareo raha vao miady eo an. Lalao nataontsika tena hampihavana be. Iony. Oui, 1. Fleuria. 2. Tsy any 67 aky any sa. Andro. Ando. 3. Fafa. 4. Tsiky. 5. Shay. 6. Zanak'Ambositra. 7. Ainakali, diso ny Ainakali. Fitiavana. 8. Ranja. 9. Misia. 10. Taza. Avec moi. 11. Vatso. 12. Mamanaya. 13. Yuna. 14. Ainsa Yuni. 15. Ainakaligny. 16. Tahina. 17. Sitraky ny diso ny sitraky ny Tsitohaina. 17. Volana. 18. Nantso. 19. Miandry. 20. Evarasoa. 21. Onja Rahary. Rahary. 22. Arisa. 23. Nendrese. 24. Fitahina. 25. Manda. 26. Zomona. 27. Rojo Arlan. 28. Mamilize. 29. Sarika Nele. 30. Sitraky ny avo. 31. Finaritra. 32. Tiffany. 33. Olimbato. 34. Fanambina Tsonadia. 35. Fenitso. 36. Hertina. 37. Mitiantso. 38. Fafa. 39. Aina. 40. Mihaino tsara amin'izay an. Maman Jesse. Mamana. 41. Mirantso. 42. Rachel. 43. Narindra. 44. Miangoty. 45. Soatina. 46. Rindra. 47. Sonia. 48. Laika. 49. Lanitrano. Sa. Ta. Parfaite. Fetra manana. 50. Ta parfaite fetra manana. Arahabaina ta parfaite fetra manana mahazo. Nahazo ny loka farany. Cuisinière à gaz zay ny lalao antsika androany. Dia misaotra betsaka anareo nandray anjara moa zany tamin'ny lalao niarahana amin'ny DNDS Family sy ny Mat Progaz iny. Dia Mbola tsy vita fa hiditra amin'ny crédit amin'izay tsika. Alefa daholo ny telefonanareo ary Miomana tsara aloha. Varivaratsy mba nahazo crédit. Mikisam-papadina aloha mandrapaha. Dia mandrapahavoakiky ny papadinana iny dia mba asehoko anareo aloha ny qualité an'le entana ao amin'ny Mat Progaz zany fa chouchou. Oh, Telma hono voalohany hozy izy Patricia. Telma. Ndao ary. Ao mba hovaina an'izay. Zay tianareo mihitsy fa nareo zao no tia ohatran'izao ilay izy. Inox be. Dia En tout cas, Telma voalohany dia inona ny faharoa? Raha tsy vita ny natsoa. Iza le anankiray raha vao le 49 sy le 51 tena iny no tena mampalahelo. Tellement moa fa tsy nahazo indray za androany. Ao ahany an. Dia mila rapide rapide nareo fa be da be mihitsy nareo mijery an'ity direct ity amin'izao ora izao any an-trano any an. Ndry Cher Ria Kivy. Orange ny faharoa dia Airtel izany ny fahatelo. Ao arany an. Dia sao dia misy zavatra kely aloha zoky mandra-pahavoakiky ny papa an'ilay izy? Vita. Misaotra betsaka an zareo raha ohatra e. Teneno e. Merci daholo nareo. Dia inona moa nafaran-dry Père Noël? Maison inona moa? Ny marionnette dia poupée dia maison ana princesse dia crayon de couleur. Izay aloha no nafaran'i Tiffany. Tsy isaorana io nja. Ie. Dia atombontsika amin'ny Telma izany an ny crédit. Azafady e papa. Na andraso fa vetivety fotsiny. Ao arany an, Telma no hanombohantsika azy an, ilay fotoana telefaonina anareo an. Dia atolotra am-pitiavana be foana an. Io arany an ny Telma. Tena mazava be. De rien ta parfaite Fetra Manana. Bravo be kia. Mamelise. Merci beaucoup ny amin'ny kilalao. Ie, am-pitiavana be amin'izao krismasy izao moa izany an, fotoanan'ny fanomezana dia am-pitiavana be foana an. Izay ilay hoe izay resy tsy akoraina, izay maharesy tsy hobiana moa sa fa hoadika? Izay maharesy tsy hobiana. Tsy azo mihitsy hono sitraka raka. Io ary ny crédit farafaharatsiny tsy mba nahazo dia mba miteny an. Bonne nuit akia santatra raza. Zay akia amin'ny 10 vao matory ato. Miramina be hono ny réseau an'i Sonia Rakotomanga dia Sonia Mandrosomana désolé fa diso tsisy tsisy tsiny akia Sonia Rakotomanga am-pitiavana be. Bravo Fafa Andrianaivoherivony. Marco Razafindralambo bravo. Patricia bravo fa nahazo. Laika Malek bravo fa nahazo. Orange indray izany izao no manaraka. Lasa aloha tsy mahazo atsongoliko ity tantara ity. Io indray ny orange. Dia aza adino an, mbola misy lalao ao amin'ny page ao izay iarahana amin'ny Mora Market. Izay mbola tsy nilalao dia mba tongava ao amin'ny commentaire ao milalao fa mbola 150 fotsiny nareo no nandray anjara nefa ny bon d'achat anankifolo valeur ana 10 000 ariary no azonareo. Izay afaka anaovanareo achat en ligne azahoana entana be dia be satria mora be ny entan'izareo amin'ny Mora Market. Dia izay indray jerenao aloha dia fisarihantsika amin'ny sabotsy 24 amin'ny 12 atoandro. Takon'ilay commentaire hono ilay izy. Ny anarako akia tsy voatonona mihitsy. Fanilo Razafindramanana. Izany izao Fanilo mipoitra. Tsy tohaina Ravonitsiky bravo be fa nahazo. Iza koa? Iza daholo ilay efa nahazo izany an? Dia avadikitsika Airtel indray rehefa. Afaka averin'ny papa résumé ve ilay nahazo tamin'ilay fisarihana en attendant? Patricia Rasolondriamitsiry bravo be fa nahazo. Ireo nahazo tamin'ny fisarihana antsika androany izany an. Merci fa nahazo orange Andry Hasina. Bravo be Andry Hasina. Fanoa Andrianady nahazo tamin'ny fisarihana. Andao atory e. Naivras. José Makokojy. Arahabaina masoandro mamiratra. Ie, namiratra taminazy ny masoandro. Noela. Airtel amin'izay tsika izao an. Bravo David Aran. Fa ny hery mbola Ao arany tia. a Airtel. Ouais. Baraka fa mitsongolika. Nani Ravola Miaintsoa, Ravola Niaintsoa. Zay. Misy anarany mety zay. Deux, quatre, six, ilay izy. Iza koa? Io indray a ny Airtel a. Farany a, i Andriantiana Rakotomalala. Tapaka ny jiro aty aminay Tamatave dia tsy naharaka live aho. Coco, ao fa mena Coco Tamatave ihany. Meltina Rasoarimalala. Coucou daholo, ie mba. Mampiditra crédit zany zao nareo amin'izao fotoana fahanginana. Ohatra misy iray minitra fahanginana aty. Zany koa re ndry. Nahazo tamin'iny dia heveriko fa izaho hono ndry. Nareo roa anie izany mifanao aloha sy aoriana eo ihany e. Tsisy Airtel sady tsy nahazo hono. Nahazo Airtel mba nahazo Airtel Rabaina. Bravo Antry Antra Malala Aimé Lucien. Bravo Fafa Randrianaivo Herivony. De rien, De rien. avec plaisir. Mbola misy telo zany any se manifester. Tsisy Airtel sady tsy nahazo. Aza kivy akia sitraky ny avo a. En tout cas misaotra anareo Amin'ny sabotsy indray mandray isika anjara. manao direct fisarihana ny lalao a, mora marika eto eo a. Ah, Sarabaina Mbola mahazo mamanay milalao a. nareo. Bravo be Rovina indray manaraka. Alefanay eo feno. Alefanay feno randrindra liste an'le nahazo. Efa nilalao an'izaho fa Ie. nahazo ihany. Ie, bravo. Marco, Rovina indray manaraka ie amin'ny Dia izay izay indray ny vaovaom-piangonantsika. androany a. Dia misaotra anareo manaraka hatrany a, misaotra anareo ny lalao a. betsaka. Misaotra ny Maty Maty Pro Gaz Pro Gaz sy ny izay ekipany a. nampilalao a, sy ny ekipany a. Dia aza misalasala mankao amin'ny pejin'ny Maty Pro Gaz raha ohatra ka mitady matériel professionnel nareo a, resaka inona moa bouffe mobile. Bouffe mobile a, resaka buffet a, resaka ho an'olona traiteur plaque zany a, chauffante rehetrarehetra ho zany. an'ny ireny tena intéressant. Dia ho anareo izay tsy nahazo a, aza adino a, Merci. mandray anjara amin'ilay Mora Market fa mbola ao indray ilay izy a, épinglenay ao dia amin'izay mba hitanareo a, dia amin'ny sabotsy 24 amin'ny 12 atoandro isika manao ny fisarihana, manao live indray izany izay tiana dia Zay. bisous mamy be. Bisous be a. Dia bonne nuit Dia daholo. andao andramana e, bonne nuit Tiffany a. ke manao bonne nuit a. Bonne nuit daholo nareo. Dia misaotra betsaka an'iza moa? Misaotra betsaka ny abonné manaraka ny en page. Ah, dia andao andramana foana. Andao andramana foana e. Isa roa telo. Andao andramana e. Merci, bonne nuit.